Tatoky ny fifidianana tokoa tsika amin'izao fotoana izao isan'ny mitondra ny fombavijeriny manoloana ny fivoaran'ny firosoana ao anatin'izay fikarakarana'ny fifidianana izay Lalatiana Rakotondrazafy iray amin'ireo namorona ny onjapeo Free FM ho azy dia nambarany ary fahilaina ny fampiovanam-pirenena tokony ho tanterahana eto amin'ity nosin'ny Madagasikara ity. Mbola vola ravavy tsy rakotory santrany nanangona ny vaovao. Ilaina ny firosoana ny fampiavanam-pirenena hoy Lalatiana Rakotondrazafy, mpanorona Free FM androany, nandritra ny tafa izay nataony tamin'ny mpanao gazety. Fampiavanam-pirenena madio sy marina izay nambarany fa antoka hivoahana amin'ny dizadiza politika. Izaho moa dia nametraka foana hoe ary anisan'ny voy an'izay hoe ilaina ny fampiavanana eto amin'ity firenentsika ity. Raha tsy misy ny fampiavanana madio ary marina eo amin'ireo mpifanandrina isan-karazany tamin'ny krizy a, tsy ho tafavoakitsika na isy rezultat toy iny eo na isy vokam-pifidianana toy iny eo. Rehefa tsy miavana ny rehetra tokony hiavana, sarotra ihany ny anantenantsika hoe vokam-pifidianana araka ny tokony izy. Izany efa matoky fa matory kandidat sy ireo ankolafy isan-karazanyireo a miazakazaka mankany amin'ny fifidianana, samy manana ny fitiavan-tanindrazany ao anatin'ny tsirairay avy izany, ary matoky efa matsapa ny lanjany izany fampiavanana tena izy izany. Rehefa nikatona nanomboka ny volana janoary 2023 dia niverina ny sokatra ny onjapeo Free FM manoloana ny feo samihafany ely momba ny fanokafana io onjapeo tsy miankina io. Anisan'ny reny hoe fisiana fifanarahana miafina teo amin'ny mpanorona ny onjapeo sy ny filohan'ny tetezamita dia nisy ny fanamariana ny etin'ny Lalatiana Rakotondrazafy androany. Tsy nisy velively fifanarahana miafina tamin'ny filoha-rajoelina na fifidianana volan'ny Lalatiana na fifanarahana fanohanana ny kandida erajona ary mampianana kandida izana izy. Tsy misy velively zay fifanarahana izay, tsisy fifanarahana miafina mihitsy fa ny fanazavana tsotra ny fandehanan'ny Free FM dia raharaha mpitsarana io ary zahay sy ny fitsarana irery ihany no voakasika eo anatin'izay. Tokony ho nivoaka tamin'ny 2020 ny volana oktobra lasa teo a ny didim-pitsarana mikasika ny Free FM izay nanao fanagazana, nanapa-kevitra izany ny fitsarana tamin'izay, nanao fanagazana ny materiela na ny fitaovan'ny Free FM. Tsy mivoaka ny nefa didim-pitsarana io fa renvoyer izany io nahemitra amin'ny volana febroary taona 2023. Nanoloana an'izay ary dia nandray fanapaha-kevitra izahay hoe satria efa ela loatra kosa nikatona ilay onjapeo a, mbola tsy mety mivoaka fa miemitra foana ny didim-pitsarana, aleo kosa izahay mba ho afaka misokatra. Ka raha sanatria mivoaka ny didim-pitsarana ka voaheloka izahay raha mpitsavaka pito izany hoe amin'ny volana febroary 2023 dia mba azo ny fitsarana laina izay fitaovan'izay. Momba ny onjapeo izay mbola mihidy amin'izao fotoana izao dia nilaza ny tenany fa fandrina ny sokafan'ny onjapeo rehetra, ary amin'ny mahasekretera jeneraly ny sindikan'ny mpanao gazety ny tenany dia nilaza noho ny ady ho an'ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety Lalatiana Rakotondrazafy.